Formula Manutawano Almanac. Telo ambin'ny folo mars, Ideal Soa. Fantatra teo amin'ny fanoratana tantara foronina Ideal Soa. Paul Rapatsala no tena anarany, izay teraka tamin'ny taona 1975. Nianatra tao amin'ny École Officielle de Mahabo, Ideal Soa, avy eo nanohy izany tany amin'ny École Régionale de Mantasoa. Rehefa nahazo ny diplôma CESD izy ny taona 1975, dia nanohy ny fianarany tao amin'ny Sekoly Lemire de Villers Antananarivo. Natratra mampolo ny boky navoakany ka isan'ireo nalaza ny dokotera Ravelona, ilay kintana mainty, vonanto efatra ary fantsika dimy. Teo amin'ny 20 taonany izy no nanorina ny trano fanotana printy Takariva, izay sady namoaka ny gazety Takariva no namoaka ireo boky nosoratany. Ankoatra izany dia isan'ireo angadina nanana sy finahitana ny fanetsiketsehana ara-javakanto Ideal Soa. Izy no malagasy voalohany nikarakarany Miss Madagasikara tamin'ny taona 1975, izay nahazoany ramatoa kely Bodivoangy Rajaofera anarambonin'ahitra. Ideal Soa no voalohany nanorina ny Maison de Disque et d'Enregistrement teto Madagasikara ny taona 1975. Telo ambin'ny folo mars, 1977. Fionana tamin'ny mpanao gazety nataon'ny Philbert Tsiranana, nanambarany ny fijoroany antoko Parti Sosialista Malgasy ka izy no filohany ary André Ressant mpanao sekretera jeneraly. Almanaka dia niarahanao tamin'ny Formula.